Aleloia! Dia arahabaina antsika tsirairay avy indray a, izay tratrantsy eto amin'ity androany ity a. Dia fananiko nalefa iny sady amin'ny lafiny iray a, sady isaorako a ny vady aman-janako izay mba nanao an'iny vidéo iny a, iarahabana anah androany, no iarahabako antsika rehetrarehetra koa raim-pianakaviana rehetra izay tratran'ity fetin'ny ray ity androany a. Dia fiadanan'ny Tompo anie ho amintsika rehetrarehetra. Dia mirary koa raha mirary hoe mba ho raim-pianakaviana ho ampiasain'Andriamanitra daholo tsika, ho raim-pianakaviana ho reharehan'ny ankohonana, tena ho raim-pianakaviana tena hoe fifaliana ho an'ny ankohonana vady aman-janaka no manana antsika ary koa ho tahian'Andriamanitra ho lava andro iainana anie ho ambinina amin'ny zavatra rehetra. Dia manaova fety sambatra daholo a. Mino aho fa samy nanao fety sambatra daholo tsika rehetra rehetra ary koa ho anareo izay mety efa tsy manana ray intsony ihany koa tahaka anay dia Andriamanitra anie hameno ny banga amin'ny izay tsy maha eo an'i dada intsony a dia ankino amin'ny raintsika izay ao an-danitra ny fiainantsika fa izy no mahavita ny zavatra rehetra izay izay mba ilaintsika sy izay irin'ny fontsika hainy atao any manatanteraka an'izany. Dia tahian'Andriamanitra daholo ary tsika rehetra rehetra dia faly koa miarahaba anao tonga amin'izao fandaharana izao a. Dia ny fandaharana Vavaka Fiambenana izay lanon'ny fandaharana Andramboka izao, ny Aky Radio, ny Aky Media, ny mpikambana anatin'ny Vavaka Fiambenana ary ny groupe izay maharesy izay miaraka aminay foana manatanteraka an'izao fandaharana izao ka dia samia tahian'Andriamanitra isika tsirairay avy a. Faly be zay mahita anareo a. Ny ny eto amin'ny groupe-tsika moa ato amin'izay maharesy dia tsy mbola misy dada akory. Ah misy, Faly Raheritovo. Bonne fête papa a, faly Raheritovo raha eto miaraka amintsika izy a, izy no amin'ny groupe izay maharesy a, efa raim-pianakaviana fa ankoatr'izay rahalahy Tojo a sy rahalahy Jonathan dia mbola ho avy any maha raim-pianakaviana an'izy ireo. Dia arahabaina ihany koa nareo izay efa mpijery eto foana, tsaroana manokana mihitsy izany Thierry Ralibenja izay eto foana eto foana, tsy haiko rehefa ao izy androany a, Thierry Ralibenja bonne fête papa a, dia sy ireo raim-pianakaviana rehetra matetika moa ny ny fahitana azy any amin'ny 75 na 80 isan-jaton'ny olona miseho anarana eto a dia vehivavy angambany e, tsy haiko nareo raha mitovy hevitra amiko fa tahin'ny Tompo a isika tsirairay avy a, tahin'ny Tompo a isika raim-pianakaviana rehetra rehetra izay miaraka aminay eto a. Bonsoir Mireille Gros, c'est un grand plaisir pour moi de vous avoir de vous voir parmi nous ce soir et je vous invite à rester jusqu'à la fin et que on est, on est tout le temps là du dimanche au vendredi et la porte de, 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 de cette émission, cette, cette émission est ouverte pour tout le monde. Donc, euh, soyez les bienvenus, soyez le bien, la bienvenue. Et je, je souhaite aussi une bonne fête à votre mari et à votre fils aussi. Euh, je suis très content de vous voir ici euh, aujourd'hui. Donc, euh, je passe aussi un gros bisou à Kadak, votre belle-fille. J'espère qu'elle est avec vous là en ce moment et qu'elle va faire le nécessaire pour le pour le, la traduction. Parce que je sais que vous comprenez un peu le malgache, mais euh, pas beaucoup. Donc, euh, bienvenue. Miteny kely amin'ny teny frantsay satria misy anabavintsika izay nangata-bavaka teto a tamin'ny larobia de mahafinaritra be mihitsy fa notahian'Andriamanitra be hony a ny vadiny izay efa narary mafy a de netsara netsara tena efa tsara ny fahasalaman'ny vadiny a de faly be zay a miaraka amina miaraka amizao izy moa tsy iza fa rafozan'ny anabavintsika Kadaka Sesen. Aleloia! Dia tonga soa dia afaka mirary soa anazy tsika a, mba misy vahiny zany tonga eto mba vahiny ankoatra ny malagasy a dia mba raisintsika izy a antanandroa ataontsika ohatran'ny fataontsika amin'ny ankizy ihany a, zay a, dia tahian'ny Tompo ary tsika rehetra rehetra. Ny niditra voalohany sy ny faharoa teo moa tsy tadidiko intsony fa ny hitako voalohany dia ranabavintsika ranabavintsika Marie Jo angambany a, dia tahian'ny Tompo manokana ranabavy a Marie Jo a. Dia nanaraka azy teo tsy tadidiko intsony, be dia be satria mbola nisy ny hira sy ny zavatra rehetra rehetra dia dia tahin'ny Tompo. Thierry Ralibenja, io Thierry Ralibenja izay hitako eto amin'izay sy no ataoko an. Thierry Ralibenja, Tiana Rakotoarizaka, Felana Rakoto, Eric Araka, Rodine Maria, Tiana Rakotoarizaka, Itody Rahonisoa, Iama, Sendra Betsy, Noely Fanto, Somanib, Prestka, dia Jonatana, dia tonga soa Rahantanirina Marie Charline, Dia misaotra betsaka anareo miarahaba. Voaray daholo ny fiarahabana rehetra rehetra izay nataonareo androany a. Dia mankasitraka anareo e. Dia Andriamanitra anie hamaly fitia. Ho tahin'Andriamanitra. Sendra Betsia misaotra a. Mampionona Cotre Camaradin'i Jesosy. Dia Erika Raka, dia Bert Sava, dia Cotre Camaradin'i Jesosy, Kadaka Malala Sesen. Aa. Ra, rafozam-baviny le manomboka miaraka amintsika eto a. Ranabavintsika Mireille. Dia mino aho fa ho eto foana indray ry zareo aloha. Noelie Fanto, Tiana Rakotoarizaka, Bert Sava, Soameva, dia Razana Monica, Geneviève Randriamananjara, Bert Sava, Fleur, Marie Jo, misaotra ranabavy Geneviève, dia bonne fête papa koa amin'ny ao amin'ny vadinao a, ao amin'ny rahalahintsika ao, dia nareo rehetra rehetra moa zany bonne fête daholo amin'ny vadinareo rehetra rehetra ao ambadimbadika ao a, bonne fête hoy nareo hozy pasitera hoe, hum, dia ho tahian'Andriamanitra, Henriette Rasoa, Koda Léonie, dia Rolly Anish, ao ihany koa i Marie Raf, Henriette Rasoa, dia Tsy haiko aloha fa henoinareo anay ihany na tapatapaka na manahoana fa ohatra somary niova kely ny connexion ntsika fa rahampitso tsika hiantso kely hiantso ny opérateur indray hoe fa ahoana indray izy ity no lasa niova nefa efa tsara be teo an. I Tody Rahonisoa, Lanto Nirina, Tojo Michael, dia Melovely Tina, dia Miray Gros moa efa narabaiko teo an, dia Rasoanantenaina Angela, Sandola Nirina, Eliana, Anabaviaina, Emelovely. Dia Bert ça va? Vercherina, miala tsiny fa miraikitra kely ny connexion de somary taratara kely an. Angela io de Vercherina, Thierry Ralibenja, tsisy isaorana, de Cotre camarade Jesosy, misaotra anareo, misaotra de vadinareo koa, bonne fête daholo Cotre camarade Jesosy an. Aa aa je vous en prie Mireille a, Mireille Gros, izy moa zany mahay mahazo teny gasy kely ihany a, de ao ihany koa Rasoanantenaina Angela hay ao izy, ok, eny ary e, de Thierry Ralibenja, Sumanib, androany koa zao vao hitako eto Sumanib a, de tonga soa koa ianao a, tahaka an'i Mireille Gros koa ianao androany vao tonga eto de tonga soa, de ao ihany koa i Maman Valtiana, Ya Jessica Patici, de Bert ça va an? Hum, Mamie an, tahin'i Jesosy an, maro be tsika androany an. Rantamirina Marie Charline, misaotra amin'ny firariantsoa vahinintsika. Patricia Raharimalala, Tsiry Amboara Miel, dia ao ihany koa Njaiss, misaotra Tojo a. Faly Raheritovo efa io koa. I Preta Marie, bonne fête i Faly Raheritovo a. Dia Patricia, Tsiry Amboara Miel, dia bonne fête daholo i Bonne fête tonton Gérard hoe anabavy Chelina a. Bonne fête tonton Gérard ao a. Ahin. Dia bonne fête daholo ny vadinareo rehetra rehetra ry Ricard Ag sy ry Marie Jo a. Tsiry Amboara Miel. Ando Andry a, bonne fête papa papa Hervé a. Hervé ny anaran'ny vadiny. Dia zay no ela fa tahin'ny Tompo ary tsika rehetra. Andao ary tsika aloha hiditra amin'ny vavaka fanombohana dia hanomboka ny fotoana ary tsika e. Hanomboka ny fotoana tsika, efa lasa ihany ny fotoana tsika. Dia andao ary hampandrosoantsika ny anabavintsika hiaina hivavaka fanombohana androany. Ny ny olona hiaraka amiko eto moa androany ranabavy hiaina ny vavaka fanombohana, ranabavintsika Mamia avy any Koweït ny vava- hitory teny ary ranabavintsika Rolly avy any Allemagne no hitondra vavaka ho an'ny firenena. Dia tahin'ny Tompo ary nareo rehetra, tonga soa ary ranabavy Aina, anao ny fitenenana, ndao ary. Tahin'ny Tompo Pasitera dia tahin'i Jesosy isika rehetra rehetra dia manasa anao hiaraka hivavaka hanombohantsika ny fotoana. Ry Andriamanitra Rainay o, tonga manantona anao indray izay amin'izao alina izao. Tonga eto anatrehanao izay Jesosy, hiseho eto anatrehanao indray izay Jesosy a. Hitondra fanatitra fisaorana ho anao. Hitondra an'izay zavatra anatin'ny fonay amin'izao alina izao. Dia mankasitraka Anao izay satria raha tsy noho Ianao dia tsy tonga teto izay. Raha tsy noho ny fitiavanao anay Jesosy dia tsy tonga teto izay. Raha tsy noho ny famindram-ponao dia tsy tonga teto izay. Amin'izao fotoam-bavakay isaky ny alina izao dia mankasitraka Ray. Mankasitraka Jesosy a. Mankasitraka ny amin'ny rànao izay mandrakotra anay isan'andro isan'andro. Mankasitraka tamin'ny tontolo andronay satria Narovanao izay, navotanao indray izay tamin'ity androany ity. Tsy navelanao ho resy, tsy navelanao ho reraka izay, fa matoa izay Jesosy mbola tonga eto dia mbola Ianao no nitaona anay teto. Dia fisaorana an'i Jesosy malala ô. Misaotra satria fiadanana nomenao anay. Indraindray mety tsy tsapanay izany, indraindray izay mety variana amin'ny olanay Jesosy a, dia tsy mahita ny fahasoavana sy ny fitahiana izay arotsaka ao aminay. Dia indreto izay Jesosy tena faly, tena faly izay manana anao ary sambatra izay manana anao, manana Ray mpiaro, mpiahy. Maromaro ny amin'izao fotoana izao no mikorotana any ivelany any, misy ny marary tsy salama, misy ny maty, misy ny ao anatin'ny aretina fahasahiranana tanteraka. Fa zay Jesosy dia mbola nomenao izay zavatra nilainay androany dia misaotra anao zay. Ndretsy Jesosy a, mangataka ny fanatrehanao feno zay Jesosy malala, ho vanginao ny tsirairay avy amin'ity alina ity. Ho vanginao izay reradreraka amin'ity alina ity. Ho vanginao Jesosy ny ny fonay tsirairay avy izay tonga eto a. Ahazo ny sahaza ho anay izay anio ary tsy tongatonga foana eto izay androany Jesosy raha raha tafatotona amin'ity fandaharana ity fa Ianao mihitsy no te hiteny aminay. Ianao mihitsy Jesosy no manan-kambara aminay ary Ianao no te hanome ny Fanahinao Masina ho anay mba hampahery anay. Dia mitenena aminay tsirairay avy Jesosy fa vonona hihaino Anao izay. Aoka homban'ny Fanahinao Masina Jesosy izay mpanomponao hitondra ny teninao. Mpanomponao izay mbola nandratra vavaka eto, ary izay tsirairay avy izay hihaino Jesosy dia tena ho mpihaino mpankatò, ho mpihaino handray ny teny ary tena ho fo, ho lonaka ny fonay handray an'izany teninao izany ary manaiky ho ampianarinao izay amin'ity androany ity, manaiky ho taritinao izay amin'ity androany ity Jesosy a, fa mandrosoa ato am-ponay, mandrosoa amin'izao fandaharana izao fa Ianao irery ihany no omenay voninahitra. Dia izay manakatsakana anay na anaty eritreritra izany na anatin'ny fonay ihany izany Jesosy tsy ahafahanay mihaino Anao a. Dia aoka izany ho diovina Jesosy malala, aoka izany ho sakanana amin'ny rànao Jesosy a. Tsy afaka hanelingelina anay amin'ity hariva ity. Dia mamindrà fo aminay Jesosy raha misy zavatra mbola tsy mifanaraka amin'ny sitraponao nataonay a. Na misy zavatra mbola nanalavitra anay taminao Jesosy a. Dia mamindrà fo aminay fa ndreto izahay hiverina eto an-tongotrao indray, hiverina hihaino anao, hiverina Jesosy a, hankatò ny sitraponao. Dia mandrosoa Jesosy a, ho anao irery ihany ny voninahitra. Aleloia. Amen. Aleloia. Mankasitraka ranabavy Aina. Aleloia. Tsy haiko aloha nareo fa zahako a, vao any amin'ny vavaka fanomboana dia mahatorotoro fo zany a. Mahafinaritra kely, torotoro fo kely izy manao an'ilay vavaka. Mahafinaritra izany a, atao am-po ny zavatra rehetra rehetra ho voninahitr'Andriamanitra ka dia misaotra ranabavy Aina dia tahian'Andriamanitra anie ianao. Aleloia, andao ary tsika aloha hanao hira anankiray e. Ity hira ity a, ataontsika ary ity no vola ity no zavatra holazain'ny toriteny eto androany. Aleloia. Dia tonga dia angalantsika angalantsika tsirony sady a, ny amin'ny toriteny izay ho avy a, dia alefantsika izany hira izany a. Toriteny entin'ny anabavintsika Mamy a, aorianan'izay a, dia andao ary a, minoa finaritra, maka toerana tsara ianao a, maka baiboly a, dia hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra isika aorianan'ity hira ity a, tahin'ny Tompo daholo ary. Mifaly ary zatovo dia ny mbola tanora anao ô. Aoka ny fonao mampifaly faly aminao amin'ny fahatanoranao. Mifaly ary zatovo dia ny mbola tanora anao ô. Aoka ny fonao hampifaly faly aminao amin'ny fahatanoranao. Andeha. Amin'ny sitraky ny fo. Andeha. Izay jeren'ny maso. Andeha. Izay andrian'ny saina. Andeha. Amin'ny sitraky ny fo. Andeha. Izay jeren'ny maso nefa fantaro fa mbola ho tsaraina. Andeha. Amin'ny sitraky ny fo. Andeha. Izay jeren'ny maso. Andeha. Izay andrian'ny saina. Andeha. Amin'ny sitraky ny fo. Andeha. Izay jeren'ny maso nefa fantaro fa mbola ho tsaraina. Esory ao am-po, ny alahelo aza avela hitoetra. Avilio tsy hikasika ny nofinao ny haratsiana rehetra. Aza mety mitoetra fahatezerana fahakiviana. Ataovy mandrantsy haharitra solo fifaliana. Esory ao am-po, alahelo aza avela hitoetra. Avilio tsy hikasika ny nofinao ny haratsiana rehetra. Aza mety mitoetra ny fahatezerana fahakiviana. Ataovy mandalo tsy haharitra solo fifaliana. Aoka tsy hisy anao tsinontsinona anao tanora. Aoka ho tonga fianarana ianao amin'ny zavatra atao. Aoka tsy hisy anao tsinontsinona anao tanora. Aoka ho tonga fianarana. Aoka ho tonga fianarana ianao amin'ny zavatra atao. Mandeha. Amin'ny sitraky ny fo. Mandeha. Izay jeren'ny maso. Mandeha. Izay andian'ny saina. Mandeha. Amin'ny sitraky ny fo. Mandeha. Izay jeren'ny maso nefa fantaro fa mbola ho tsaraina. Mandeha. Amin'ny sitraky ny fo. Mandeha. Izay jeren'ny maso. Mandeha. Izay andian'ny saina. Mandeha. Amin'ny sitraky ny fo. Mandeha. Izay jeren'ny maso nefa fantaro fa mbola ho tsaraina. Esory ao am-po, aza avela hitoetra. Avelio tsy hikasika ny nofinao ny haratsiana rehetra. Aza mety mitoetra fahatezerana fahakiviana. Ataovy mandalo sarotra soa ny fifaliana. Esory ao am-po, Esory ao am-po, aza avela hitoetra. Avelio tsy hikasika ny nofinao ny haratsiana rehetra. Aza mety mitoetra amin'ny fahatezerana fahakiviana. Ataovy mandalo tsy haharitra solo fifaliana. Ataovy mandalo tsy haharitra solo fifaliana. Mandeha. Mifalia zatovo! Aleloia. Mandehana hoy izy a, mifalia ry zatovo a. Zay ny hafatra faran'izay henontsika teo a. Dia andao ary tsika heno tenin'Andriamanitra avy hatrany a. Tenin'Andriamanitra izay rahantsika amin'ny anabavintsika Mamy. Aleloia. Dia matoky aho fa hampahery anao ny tenin'Andriamanitra izay hoentiny eto androany a. Indrindra ho antsika tanora, ho anareo tanora. Izay koa moa tanora fa tanora zokinjokiny angamba. Ao koa ny tanora zandriny. Ho antsika rehetra ny tenin'Andriamanitra androany na dia miantitra koa ary anefa. Andao ary a, mino finaritra ary a, isika rehetrarehetra miaraka amin'ny ranabavintsika Mamy a, amin'izao fotoana izao. Andao ary. Andao ary a, mino finaritra isika rehetrarehetra. Dia rehefa isika mihaona eto a, ranabavy Mamy a, avy any a, Koety a, mitondra antsika ny tenin'Andriamanitra. Tahin'ny Tompo a, ranabavy Mamy. Pasitera dia tahin'ny Tompo antsika rehetra. Fahasoavan'Andriamanitra anie natoa izaho sy ianao mbola tafavory eto hihaino tenin'Andriamanitra. Ny tenin'Andriamanitra izay jerentsika, hitantsika ao amin'ny Mpitoriteny toko faha-11, andininy fahasivy ka hatramin'ny andininy fahafolo. Mpitoriteny onze, neuf, dix. Hivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Anitra ho an'ny tanora fanahy mba hanampoizany ny fahavian'ny fahaterany sy ny fahafatesany. Mifalia ry zatovo dieny mbola tanora ianao, ary aoka ny fonao hampifalifaly anao amin'ny andro fahatanoranao. Ka mandehana any amin'izay sitraka ny fonao sy izay jeren'ny masonao, nefa aoka ho fantatrao fa ho entin'Andriamanitra hotsaraina ianao amin'izany rehetra izany. Koa esiro ao am-ponao ny alahelo ary alaviro tsy hahakasiky ny fonao ny ratsy. Fa ny fahatanoranao sy ny fahatanjahanao dia samy zava-poana. Haleloia! Hitantsika Andriaman-, hitantsika tsara ry havana, eto Andriamanitra mananatra, mananatra Andriamanitra nefa mampitandrina. Matetika Andriamanitry mananatra antsika, mananatra, maniraka. Nefa mampitandrina. Mifalia ry zatovo dieny mbola tanora hianao, ary aoka ny fonao hampifalifaly anao amin'ny andronao rehetra, ka mandehana amin'izay sitraka ny fonao sy izay jeren'ny masonao. Eto Andriamanitra ry havana, maniraka antsika, indrindra indrindra maniraka antsika tanora. Fantatra antsika tsara ry havana, anatin'izany fahatanorana izany tena maro ny zavatra izay misariky ny olona rehetra, ny olombelona rehetra tsy maintsy mandalo amin'ny fahatanorana. Eto Andriamanitra manambara hoe mifalia afaka izy. Te haniraka Andriamanitra raha hifaly isika. Matetika tenin'Andriamanitra te hiresintsika, hiresintsika tanora hoe raha miteny Andriamanitra aoka ny fonao hampifalifaly anao amin'ny andronao rehetra. Dia araraotintsika zegny tenin'Andriamanitra teo, araraotintsika hoe antsika zegny manao zavatra izay tiantsika atao, anefa tsy izay no tian'Andriamanitra atao. Tsy izay no tian'Andriamanitra ilazaina, fa Izy miteny hoe mifalia ry zatovo dia ny mbola tanora dia anatin'ny fahatanoranao tegna tian'Andriamanitra hideragna Azy, mbola anao matanjaka, mbola anao tsy marary, mbola anao tanora matanjaka tsara, ny sofinà mahay, ny sofinà maharegny tsara, ny masonao mahita tsara, ny Ny vavanà mbola afaka miteny tsara amin'igny tian' Andriamanitra hitongavagna eto ry havana. Nefa ny zavatra mampalahelo matetiky anatin'ny fahatanorana ny antsika manao kidala kidaladala maro samihafa izay tsy mifanaraka amin'ny sitrapon' Andriamanitra. Ary na dia Andriamanitra aza tonga eto anaty teto tambony tany tegna tagnatin'ny fahatanoragna, tagnatin'ny fahatanoragna Andriamanitry nanao fahagagana ary tegna nivavaka nanao ny sitrapon'Andriamanitry. Zegny no mahafalifaly azy, nagnano sitrapon'Andriamanitry no nahafalifaly azy na dia efa mazava ho azy fa tegna fa Andriamanitra izy vao nefa tagnatin'ny fahatanoragna Andriamanitry. Ilay nanao ny asan'Andriamanitra, nanao ny zava-drehetra mahafinaritra, tsy nanota, tsy naninonino, fa nefa raisintsika amin'ny, raisintsika am-pitaka zegny ity tenin'Andriamanitra ity hoe, matetika olo milaza hoe ah za mbola tanora, mbola agnatin'ny fahatanoragna, mbola Mbola antegna tanora dia afaka zay manao zavatra tiantegna atao, eny tegna marigny zegny agnatin'ny fahatanoran-tegna, antegna afaka manao zavatra atao nefa tsy zay hagnano zavatra manalavitra Andriamanitra ny tian'Andriamanitra eto ilazaigny fa manao ny sitrapony Andriamanitra. Tahaka an'i Davida, Davida ry havana tena tagnatin'ny tanora tanora izy nanompo Andriamanitra. Aoka agnatin'ny fahatanorantsika antsika hanararaotra hanao ny sitrapon'Andriamanitra ka handeha amin'ny lalan'Andriamanitra. Tokony hihira fiderana ho an'Andriamanitra antsika satria mbola anatin'ny fahatanoragna tsara za ry havana tena sambatra. Mahatsiaro sambatra aho satria aho ny mahasambatra aza voalohany Za zao mbola tsy mirehareha sanatria na hirehareha fô mahatsiaro sambatra za satria tena mbola miaigny amizany fahatanoragna zany ary tegna tsy nanegny zaho nandray nandray Andriamanitry ary nifikitra tsara an'Andriamanitry ny fiainako nandray an'Andriamanitry nahatako fifaliagna be dia be tsy hoe za tam za tam nandalo ohatra alifahagna Nanano alifahagna zavtra tsy mifanaraka amin'ny sitrapon sitrapon'Andriamanitra tahaka ny taloha figan fisotroany toaka ny zavtra maro antsika rehetra samy mahalala ny zavtra izay tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Ary ny tenin'Andriamanitra ry havana manambara any amin'ny manambara amin'ny amin'ny Levitikosy. Amin'ny Levitikosy matetika antsika fahatanana manana fankahala amin'ny olona olombelona mitovitovy antsika, mety manana alahelo antsika, mety zavatra tsy mifanaraka amin'ny tsy mifanaraka samy tanora dia ananana lolompo eto amin'ny Levitikosy. Ny tenin'Andriamanitra manambara hoe Levitikosy toko faha 19 Andininy fahavalo 18. Aza mama, aza mamaly ny ratsy na manao lolompo amin'izay iray firenena aminao, afaka izy fa tiavo ny namanao tahaka ny tenanao. Izaho no Jehovah. Aleontsika Andriamanitra tsy ho hanana alahelo amin'ologno antsika, fa tena hadio fo antsika, hifalifaly, entintsika hifalifaly amin'Andriamanitra. Satria tena tia antsika Andriamanitra, tena mamaly vavaka antsika Andriamanitra. Aoka raha hifaly antsika, hifaly amin'Andriamanitra, hihira Andriamanitra, hitory hitory filazan hitory filazantsaran'Andriamanitra antsika ry havana, handeha amin'ny lalany antsika. Aoka antsika tena ho tia namantsika tahaka nitiavan'Andriamanitra antsika. Ary amin'ny ao amin'ny Timoty koa ny tenin'Andriamanitra manambara hoe amin'ny amin'ny Timoty, Timoty faharoa, Timoty faha Timoty faharoa, Timoty faharoa, toko faharoa, andininy faha 22. Fa mantsora ny filan'ny tanora fanahy efika izy, ary miezaha mitady fahamarinana, finoana, fitiavana, Fivavahana amin'izay miantso ny Tompo amin'ny fo madio. Hitantsika ry havana, manambara marimarigny tokoa eto Andriamanitra hoe mandosora ny filan'ny tanora, afaka izy fantatra antsika tsara ny filan'ny tanora, raha sitraka ny fontsika ny ataontsika, raha mandeha araka ny nofo isika ary matetika agnatin'ny fahatanoragna andehanantsika amin'ny filan'ny nofo. Fa eto Andriamanitra manambara hoe mantsira ny filan'ny tanora afaka izy. Zegny hoe ty teny Andriamanitra hoe mantsira ny filan'ny nofontsika fa aoka hiainga ara-pagnahy. Raha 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 mandeha araka ny fanahy antsika, reto ny zavatra tanteraka amintsika ary miezaha mitady fahamarinana. Ny fahamarinana miainga avy amin'ny fanahy. Ny finoana miainga avy amin'ny fanahy. Ny fivavahana miainga avy amin'ny fanahy. Ny amin'izay miantso ny Tompo amin'ny fo madio. Aleo tsika hiantso ny Tompontsika amin'ny fo madio ry havana. Aleo tsika hivavaka, hitandrina ny didin'Andriamanitra fa loza, loza ho antsika ny amin'ny farany eto amin'ny andininy ny andininy fahafolo amin'ny mpitoriteny faha amin'ny mpitoriteny teny. Amin'ny andininy fahafolo izy manambara hoe, Koa esory ao am-ponao izy ny alahelo ary alaviro tsy hahakasiky ny fonao ny ratsy, fa ny fahatanorana sy ny fahatanjahanao dia samy zava-poana. Tena marina ry havana ity tenin'Andriamanitra ity. Aoka tsika na tsy tsy hanana alahelo amin'ny namagna tsika, tsy hanao zavatra mampalahelo n'Andriamanitra sy ny zavatra mampalahelo ny fontsika. Ary raha Andriamanitra itokiantsika, raha Andriamanitra no ivavahantsika, anoragnantsika ny fiainagnantsika, tsy ho hisy amintsika ny alahelo, satria ho falifaly foana anao raha mandinika Andriamanitra ianao, mandiniky fahatsaran'Andriamanitra, mandiniky ny fitiavan'Andriamanitra ny amin'ny androna rehetrarehetra, tsy ho hiditra ao am-ponà ry havana ny alahelo izay. Tegna tsy hakasiky ny fonao alahelo izay. Ataoko ohatra fô raha ohatra amin'ny Ohatra amin'ny faha, tsy hoe voatokana ny andro sabata ihany fa amin'ny andro rehetrarehetra ny fahatsiaroana anà rehefa mahatsiaro ny fitiavan'Andriamanitra, tegna mahatsiaro faly anà raha Andriamanitra no itokiana, itodihanao, ivavahana isan'andro isan'andro ny eritreretina, mahatsiaro faly anà ry havana. Mahatsiaro faly anao amin'ny fiainantena tsy tegna tsy mahakasiky ny fonao ny ratsy. Ary eto Andriamanitry manambara amin'ny farany tena farany amin'ny fa ny fahatanana sy ny fandanjahana dia samy zava-poana. Mety antsika mirehareha indrindra indrindra amin'izao fotoagna izao, maro mirehareha hoe za mbola matanjaka, za misy vôla, za manan'izao manan'izao, samy managna ny lazainy zegny indrindrandrindra. Tsy ny olona efa antitra efa 60 taogno manao zegny fa matetika amin'ny fahatanoragna mandalo fireharehagna. Nefa raha hirehareha antsika hozy tenin'Andriamanitra aoka an'i Jehovah Andriamanitra ihany ny hireharehantsika fô ho zava-poana tena zava-poana na matanjaka be mankory anà na ho na ho tanora be mankory anà raha hi samy ho zava-poana be izany rehetra izany. Fa na dia izany aza, aleo ny fahatanorantsika, ny fahatanjahantsika ho lalintsika amin'ny fanompoana an'Andriamanitra fa ahitantsika tombontsoa, ahitan tsy ho perte tsika, mety perte ihany ny nofontsika fa tsika velona amin'ny fagnahy, andeha araka ny fanahy mba tsy ho tanteraka ny filan'ny nofo. Aleo tsika hivavaka ry havana, aleo tsika hanompo Andriamanitra, hidera an'Andriamanitra, hankalaza an'Andriamanitra amin'ny fontsika madio fa tia antsika Jehovah Andriamanitra. Ka izany teny izany no entintsika androany ka Andriamanitra anie hanazava sy hampahery antsika izany teny izany any am-pontsika tsirairay avy ka voninahitra ho an'Andriamanitra. Haleloia. Amen. Haleloia. Misaotra betsaka an, ranabavy ranabavy an, Mamy. Mahafinaritra be ny toriteny. Tena mahafinaritra, tsy resaka hoe hoe fandokafana be fahatany sanatria an, fa zay manokana tena tena mahatsapa, sa nareo tsy mba mahatsapa an'izany reto? Mahafinaritra be ny toriteny an. Tsotsotra, calme izy mitory fa marina izany. Ary ny olona mananatra antsika androany tsy olona 60 taona an, izay koa tsara fantatritsika. Anisan'ny zandriny indrindra ato amin'ny groupe Izemares izy iny. Tena izy ny zandriny indrindra raha tsy diso aho an. Sa ahoana ry reto? Ohatran'ny izy no zandriny indrindra ato an. Ranabavintsika Mamy. Ny olona mananatra eto tsy olona efa lehibe. fa olona tena anisan'ny zandriny indrindra. Tsy izy no mananatra antsika anefa fa ny tenin'Andriamanitra ary Andriamanitra no naniraka azy androany hananatra antsika rehetra rehetra ka isaorana azy izany. Misaotra betsaka ranabavy Mamia a! Ho tahian'Andriamanitra anie ianao a! Amin'ny asa aman-draharaha izay ataonao fa na dia tanora fanahy kely io ary ianao a! Misy ny raharaha asa aman-draharaha izay ataonao any a! Dia mbola tsy adinonao a! Ny namita ny anjaranao dia ny anjara toriteninao a! Koa dia mankasitraka. Izy hono ny zandriny indrindra dia Rahalahy Tojo ny zandriny manarakaraka. Hum. Izy mianadahy ireo zany ny zandriny indrindra ato. Samy efa vita batisa daholo zareo, aleloia. Dia miandry anareo. Ka eto dia niteny izy teo hoe tsy ny olona 60 taona fa nefa koa dia izao an. Misy koa nge olona ry havana e. Misy izao tena tanora tena tanora anarina an'izany fa misy koa nge ry havana olona efa lehibe e. Eto efa antitra e. Tsy manaiky tanora, ah, tsy ma- azafady, tsy manaiky antitra. Tsy manaiky antitra. Ary hoy ny olona hoe impiry ho tanora. Any hoe amin'ny fahatanorana io tian'ny olona hijanonana ela io. Be dia be ny olona manao sady misaotra anareo aloha, misaotra anareo rehetra rehetra izay mankasitraka ny anabavy Mamia fa ah, mahafinaritra be an. Ireny fankasitrahana ataonareo mampahery anazy ireny. Mampahery azy hanao bebe kokoa. Dia tongava amin'ny ambony indrindra ho ampiasain'Andriamanitra foana anabavy Mamia, mamy ny toriteny. Fa io toerana io fahatanorana io an, eo ny toerana tiantsika hijanonana ela indrindra, tian'ny olombelona. Te hijanona eo daholo. Ary mahavariana koa ary fa amin'izao fotoana izao na ankizy mbola kely ary dia efa te ho eo sahady. Misy fotoana aho manatitra mpianatra rehefa mba afaka aho dia mba manatitra ny zanako aho mianatra ato amin'ny aty amin'ny école, aty amin'ny primaire zany an, fa misy ankizy vavy kely mahavariana anah ry havana malala, tena variana. Ngamba izy io an, ndeha ataontsika hoe 10 taona eo ho eo, fa tena hoy zay ny ray aman-drenin'itony zaza itony ve zany tena sa ve izay zavatra ao an-tranony mihitsy no alainy tahaka? Fa sady jejo kely efa tena manao an'ireny lamaodin'olon-dehibe ireny dia mitazona telefaonina, dia le tena le mitazona telefaonina dia ohatran'ny ohatr'izao dia makamaka sary dia tena ny namany hafa hoe mbola mitaingina bisikileta fa izy tena hafa izany ankizy izany ry havana, manao vernis tena 10 taona iny raha be indrindra hoa, dia zany hoe tena hafa kosa ny ray aman-drenin'izy itony an. Zany hoe ny ankizy a te ho te ho tanora, ny antitra te hijanona tanora. Zany hoe eo amin'io fahatanorana io, eo no tena fotoana mahafinaritra indrindra eo amin'ny fiainantsika. Eo no mahafinaritra indrindra. Io nge voalazan'ilay tenin'Andriamanitra hoe any amin'ny farany izy hoe ny fahatanorana sy ny fahatanjahana dia samy zava-poana. Zany hoe ny fahatanorana dia midika fahatanjahana, liona tanora. Liona antitra zany tsy mak- tsy de mankaiza fa liona tanora eo amin'ny fahatanorana eo zany. Eo zany ny tena toerana tiana. Zazakely mbola vao kely ery de efa hein de efa vao haingana aho nahita tamin'ny Facebook. Tena manahirana ny fiainana fiainana indrindra ny à Madagasikara. Endriky ny fahantrana daholo ireny an. De fandrosoana mifangaro fahantrana de mivaralila. Ankizy kely 12 taona de manao fitadiavam-bady amin'ny Facebook. Va- variana ny hitan'izy hoe izy hono mbola trois premiers foana rehefa mizara bulletin, mbola mizara bulletin an, fa mitady vehivavy. Loza ange zany ry havana. Loza. Zany hoe ny ankizy tena maika be mihitsy. Te ho tanora. Fa angaha vitan'izany fa ny antitra koa heverinao fa manaiky izany? Ny antitra tena tsy manaiky. Fa atao daholo ity rehetra rehetra. Efa manam-bola aty andafy dia mikarakara tarehy sy vatana tena tsy mahalala maty mihitsy ry neny toa sy ry neny fara. Mihazakazaka mitana forme. Te ho tanora. Fa marina aloha nen'ny olona e, impiry ho tanora. Ary ny tenin'Andriamanitra ange mahatsapa an'izany, Andriamanitra mahatsapa ary ary Andriamanitra koa nge tena nametraka an'io toerana io tena io io tonon-taonantsika eo amin'ny fahatanorana io tena ho zavatra mahafinaritra, eo daholo ny anaovanao ny zavatra tokony hataonao sy ny azo sy ny sy izay vitanao. Ary. Samy manana ny azony atao sy ny tiany atao rehefa tanora. Antomola hozy izy anabavy Itody Raolosoa. Hum. Fa tena Andriamanitra tena mamela malalaka ary vao omaly tsika no niteny fa ao amin'Andriamanitra dia malalaka. Malalaka. Izy nge tsy mihatsara velatsihy raha niteny an'io e. I Solomona nge ry havana, Solomona mantsy no mpanoatra ny mpitoriteny a. I Solomona nge ry havana dia niteny hoe anatra ho an'ny tanora fanahy mba hanapoizany ny havian'ny fahanterana sy ny fahafatesana. Fahanterana sy ny fahafatesana. I Solomona raha nanoratra an'io an, tsy hoe mihatsara velatsihy izy kory, hoe mody miteny hoe andana mivoaka e, nefa tsy tiana hivoaka. Raha miteny Solomona hoe mifalia ry zatovo dia tena tena mifalia ry zatovo. Ary manana droit hifaly ny olona rehetra rehetra. Ary Andriamanitra mitsodrano antsika ho faly. Aza mba malahelohelo zany, aza mba kivikivy, malahelohelo, manjombonjombona, kizikizitina, tezitezi-dava zany raha olona mivavaka. Misy olona efa 12 taona mampiseho sady eo en couple. Hum. Hum, mon roi sy ny sisa an. Aina. Hum, aia tsiry amboaramelona misy koa zay. Hum. Ah, tena tsy mety ka. Tsy mety zany. Fa liry zatovo dia mbola tanora ianao. Tena hoe tena amin'ny fo madio Andriamanitra miteny an'io. Mifalia ry zatovo. Mon roi nefa mbola fahanana any an-trano. Eh, mbola tsy mahavidy ny nefa mon roi. Mm. Miteny Andriamanitra, mifalia ry zatovo. Dia mbola tanora. Dia mifalia. Ary ataoko ity nandalo fa fahatanorana daholo ny olona tao amin'ny Baiboly ny ankabetsahany. Ary dia nifaly tamin'ny fahatanorany. Ry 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 Samsona izany nifaly tamin'ny fahatanorany. Ry ry Mosesy nifaly tamin'ny fahatanorany. Nifaly nge ry Mosesy tao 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 Egypte. Nifaly tamin'ny fahatanorany daholo ireo olona rehetra ireo. Nanana ny fifaliany sy ny zavatra nataony daholo ireo olona ireo. Mifalia ry zatovo dieny mbola tanora ianao. Ary aoka ny fonao hampifalifaly anao amin'ny andro fahatanoranao, ka mandehana amin'izay sitraky ny fonao sy izay ijeren'ny masonao. Malalaka, la voie est libre. Misokatra ny varavarana. Tsy ampy fihatsaram-belatsihy hoa Andriamanitra miteny io. Tena hoe malalaka ny olona. Aoka ny fonao hampifalifaly anao. Amin'ny andro fahatanoranao. Ataovy izay mety. Tanora aho, dia ataovy izay mety. Dia koa tamin'izay tanora nanao izay nahafalifaly ny fonay. Eo amin'ilay fahatanorana io mantsy misy zavatra anananao nefa ianao tsy dia mbola misy hoe zao zao ohatra zay zao raha mandray karama de tsy hoe handray karama de andeha hividy ohatranay taloha, zay nge mandray bourse zany taloha tsisy souci e, tsisy hoe andeha hiantoka sakafo e. Fiainanay taloha ry havana, rehefa zay tena mbola nianatra zany an, tena tao anaty fahatanorana fa tena teneniko anao fa tena nahafinaritra ny fiainana. Ary eo amin'io fahatanorana io dia nararaotina ny zavatra rehetra rehetra. Dia izay tianao dia misy lamaody mivoaka. An? Tamin'izay nala- tamin'izay mbola tanora kely an, dia nisy mpirano rahalahy atao hoe brosse. Manao palitao menamena izay ry zareo dia manao volo mitsangana kely izay. Izaho dia efa nahafantatra ny brosse. Mbola kely aloha izay dia nisy an'ilay New Kids on the Block. Ireny dia efa misy an'ilay menaka menaka volo izay dia atao amin'iny dia an. Mbola tsy teraka Rena tamin'izany na dia mime ary e. Zao zao lany ry mampionona sy ny ankizy le karama fa taloha mandray bourse zany. Zay tamin'ny mbola kely an, mbola kely. New Kids on the Block de ry brosse an. De nandalo daholo reny. De misy kiraro brosse zay, misy vy ny lohany. De midongy an'ireny. De midongy an'ireny. De atao ze an. Hein, Marie Jo zay fa ndraiky ary Marie Jo nge normal be. Mitovitovy taona aminay de nankafy brosse tsika. Tsy borosy an fa brosse. Hum. De reny mivoaka daholo reny rehetra reny avoaka reny hitanareo reny kiraro Santiago reny. Santiago. Fa zay tsy nanao an'ireny no adala. Malahelo mihitsy ianao vao tsy manao Santiago. Mandeha mandihy manao Santiago zany ianao tsy. Kidraok kidraok. Voaka ireny kiraro piston ireny. Zay tamin'ireny efa nitady vola. Araka ilay teninay taminareo hoe nitady vola. Fa izay vola azo, ndana ary tanora, vidy kiraro piston zay an. Dia vidy pataloha pataloha-na miaramila le an'ireny tsy haiko ry Sandra Lalaina ireny na ohatran'ny na efa mba naharaka an'izany fa ohatran'ny koa mety génération antsika ry Eric Raka fa ry Someva hono tsy nahita an'izany. Ka Someva mbola tanora loatra. Hum. Mbola mitovitovy taona an-dry Mami dia mbola tsy teraka tamin'izany. Dia izao. Vola azonao androany an, dia laninao androany. Izay tianao. Tsisy mihitsy hoe ahoana ny ampitsoko. Ary tena tamintsika tanora dia izay aloha tena tena tsy afenina, izay tena nankafy ny fahatanorana izay taloha. Teneniko anao aloha zay fa misy zavatra ho teneniko rehefa avy eo an, sao de hoy zany hoe andeha hankafy koa zay. Zay angamba no tena nankafy fa za tena voky fahatanorako aho, voky, nandalo zavatra be dia be aho tamin'ny fahatanorako, tena hitako hoe ampy, ampy ary amiko tena tsy tsisy ilako intsony, diso ihany aho, diso be aho raha hoe na mbola tsy nivavaka ary. Za zao misy fotoana miteny amin'ny mampionona, za ho'a neny an, za tena raha hoe zahako zao an, na tsy nivavaka ary, efa betsaka ny zavatra tsy nataoko intsony noho ny amin'ireo zanako ireo fotsiny. Efa laniko tamin'ny fahatanorako ireny, tamin'ny fahatanorako sy ny fahazazako dia efa voky an'ireny aho izany. Fa ny fahatanorana izany taloha, tena teneniko anao fa tsy voatanisa ny zavatra izay natao ary nakamamy, nakamamy ary tena nifaly ary tena ny fo tena nampifalifaly zay rehetra natao zay rehetra naleha mamonjy soirée filoham-pirenentsika taloha iny taloha mpikarakara soirée zay izy zay mandeha amin'ny soirée ataony foana tamin'izany za koa taloha mpikarakara fety zay olona niray kilasy tamiko rehetra rehetra mahafantatra daholo fa za de olona tia manao fety za mpikarakara fety taloha de mpikarakara fety mpikarakara soirée na mpikarakara bal reny a, bal a, de mpikarakara fitadiavam-bola ao am-pianarana e. Ny filoham-pirenentsika amin'izao reny a, zokinay kely fotsiny, misy fotoana zay sendra reny mifanena any anaty any anaty ohatra hoe misy radio tamin'izany, de rehefa anatin'ny radio io ianao a, de rehefa hanao fety ianao de miakatra eny amin'ireny radio ireny de manao dokambarotra. De miakatra amin'ny tele. De filoham-pirenentsika amin'izao iny misy fotoana mifanena, misy fotoana mifanena any anatina anatina amin'ny mandehandeha amin'ny alina eny de mifankahitahita eny de fa ny azy avo lenta le fikarakarana, ny anay le somary ambanimbany tamin'izany. Fa mikarakara fety, mikarakara zavatra ohatr'izany. Tena ankamamy, tena nankamamy, nankamamy an'io io fiainana io, nankamamy. Ary ny tenin'Andriamanitra tena niteny, mandehana. Za tamin'izany tsy hoe nanao an'izany de voakapoka Andriamanitra. Fa hita hoe nihoatra, nihoatra kely ihany ny anay ny zavatra natao taloha. Fa araky ny Baiboly io, mifalia ry zatovo, Dieny mbola io Fihaintsoa, tahin'i Jesosy. Fihaintsoa, mampamangy. Bonne fête papa papa Nora a. Ahin. Aroaka ny fonao mpifalifaly anao amin'ny fahatandranao. Mandehana amin'izay rehetra sitraky ny fonao sy izay jerenao masonao. Izay rehetra natao dia natao daholo. Ahin ka génération antsika filoham-pirenentsika ange ranabavy Patrice Raharimalala e. Génération antsika izy. De tanora koa izy tamin'izany. Misy fotoana aho mifanena aminazy eo misy toerana fijerena jazz zay taloha. Fijerena jazz de ao mifanena ao, mifampikopakopa-tanana. Azo antoka fa tsy tadidiny intsony, tsy tsy hahatadidy anay intsony izy amin'izao satria efa olona hafa be dia be no manodidina azy. Tsy olana koa zany. De satria samy tao anaty fahatanorana, samy tao anaty fahatanorana. Mbola tadidiko hatramin'ny numéro fiarakodian'izy iny voalohany. Fiarakodia mangamanga kely izay. Aa, satria koa zay mipetraka teny amin'ny toerana samy teny teny amin'ny faritra teny zay teo Ankadivato a, ry zareo teny Besarety tamin'izany. Fa mahafinaritra izany. Taloha daholo izany. De lasa de nandeha. De nanao ny zavatra rehetra rehetra. Navelan'Andriamanitra nandeha, navelany. Tsisy tsy hitako izay tsy natao. Izay nahafinaritra dia natao. Tevehana ny sofina dia nitevehana. Nesorina volo, za nge taloha nanala volomaso e. Maharary le manala volomaso io a. Zay taloha rehefa rehefa andeha handihy dia manala volomaso. Ty, tena teneko hoe tena marina zany. Le cousin-ko zay ary ny azy hatramin'ny hatramin'izy lehibe mbola manala volomaso izy. Fa io a esorina fa marary, ny ahy aloha tsy de nasoriko fa ma- latsaka mihitsy ny ranomaso manala an'io satria mba tiana atao mirindrarindra. Fa ny ahy ny tena nataoko hitanao iny amin'ny iny e, asiana asiana hanina kely, asiana crayon scie de ohatr'izay. Zay manala volomaso taloha de zay manao manjamaso e. De ny voloko tsy ohatr'izao fa tena le ohatr'izao de an, de milatsaka kely de Rado a! Ahoana? Sady atsipaka kely ny volo. De ao daholo zany. Natao daholo ny rehetrarehetra. Andriamanitra tsy nanao n'inon'inona. Tsy hoe tonga de maty. Maty itra! Maty any amin'ny helo! Mbola tohizako izay rehefa avy eo sao dia eo ianao dia mijanona tsy tsy mijery intsony dia hoy izy ianao hoe maniraka anao hanota aho a! Izay aloha izany tsara vata miareta hatramin'ny farany a! Fa tonga amin'izay ny fotoana. Tena teneniko anao ry havana fa eny an-dalana rehetra rehetra eny dia samy manana ny safidiny ny olona. Inona ny anaovako, inona no ataoko amin'ity fahatanorako ity? Inona no ataoko? Inona ny andaniako ny fahatanorako? Ny anay aloha dia nolanianay tamin'ny hadalana. Ary tsy azonao an-tsaina mihitsy ny hadalana nataonay taloha. Fa betsaka izy ireo ka tsy voatanisa. Betsaka tsy voatanisa. Izao ny zavatra mitranga. Hoy ilay tenin'Andriamanitra, Fa ry zatovo dia mbola tanora ianao, ary aoka ny fonao hampifalifaly anao amin'ny andro fahatanoranao, ka mandehana amin'izay sitraky ny fonao sy izay jeren'ny masonao. Faly daholo tsika eo, fa misy tohiny. Ary ilay tohiny tsy verset hafa akory, hoe mbola any amin'ny verset fahafolo na faha-11 na faha-13, fa eo ihany, amin'io verset neuf io ihany, point virgule. Izany hoe tsy mbola tapitra tanteraka ny zavatra tiana tenenina fa tiana hitohy, tiana tsy ho very, tiana tsy ho tafasaraka amin'ilay zavatra notenenina teo, ny zavatra tenenina manaraka dia ny hoe nefa aoka ho fantatrao fa ho entin'Andriamanitra ho tsaraina amin'izany rehetra izany ianao. Aleloia! Forêt amazonienne zany a, Amazone, forêt any Amazone zany zao volomasoko. Hum. De toy le teny, nefa ko fantatrao fa ho entin'Andriamanitra ho tsaraina ianao amin'izany rehetra izany. Eo somary mampisaina amizay hoe, hay moa izy ity zany a, na ho ela na ho haingana. Ho entina daholo tsika ho tsaraina. Le tsaraina dia zavatra ohatr'izao. Le tsaraina tsy voatery ratsy. Raha manao sa manao anona zao anao manao mianatra tsika dia ho tsaraina tsy hoe ratsy ny tsaraina. Le tsaraina ange omena note e. Ho tenenina hoe tsara ny nataonao na ratsy ny nataonao. Na ny nanao ny tsara zany na tsy hoe manao ratsy ihany dia tsaraina. Mbola ho tsaraina nareo. Fa na ny nanao ny tsara na ny nanao ny ratsy dia ho tsaraina. Fa inona ny zavatra ho tenenina? Mhm. Mampionona taloha, makarakara hanina be. Mampionona mantsy mpanamboatra resaka tarehy, miasa amina resaka resaka salon d'esthétique ireny izy. De le mampiseho ty feno karazana produit ataony de asorina daholo ny volo rehetra rehetra, volomaso tena rehetra rehetra. Raha mahita an'le film, le vidéo kely teo iny nareo de jereo misy sary mampinona mbola tamin'ny ohatr'ireny ny volomasony taloha. De ovaovainy araka izay tokony ho izy io. Le tsaraina tsy ratsy. Tsy hoe zavatra ratsy foana. Fa le tsaraina de izay zavatra nataonao de hitsarana anao. Nanao ny tsara ianao an, de ho tsaraina ny zavatra nataonao de io tenenina hoe ah valin'ny fitsarana tsara be ny nataonao. Nanao ny ratsy ianao de ho tsaraina ihany koa de ratsy. Tsy ny ratsy ihany no tsaraina fa na ny tsara koa ja- tsaraina. Eo am'izay ny zavatra olana mitranga. Satria izao, samy handalo. Ilay zavatra nataonao hatramin'izay zany mbola tsisy olana mihitsy aloha. Nameno barika ianao. An? Le zavatra nataonao ireny tsisy very. Ny zavatra nataonao ireny tsy misy very. Fa voaangonao daholo ireny. Manao zavatra iray ianao androany dia angonina anaty barika. Iray androany an, ato androany an, dia angonina ao tsisy very. Nanao ratsy ianao, ao ireny tsisy very, nanao tsara ianao tsisy very. Ao amin'izay fotoana, antsoina ny alaina iny barika iny. Avia daholo amin'izay, avia ary jerena amin'izay, inona no nataonao? Izao ve nataonao tato? Izao ve nataonao? Ny olana dia izao. Io le fotoana hitsarana an'ilay izy io an, tsy fantatra mihitsy hoe rahoviana. Tsy fantatra. Ahoana no teneniko anao an'izany? Ny fitsarana, io fotoana io hoe amin'izany rehetra izany, ho entina ho tsaraina ianao amin'izany rehetra rehetra izany, tsisy mahafantatra ny hoe rahoviana ianao no tsaraina. Ny andro hitsarana antsika fantatra, amin'ny fitsanganantsika. Fa le zavatra ho tsaraina hatramin'ny oviana? Na raha ohatra izany tsika tanora amin'izao, raha vao tonga ny fotoana tonga Jesosy dia tapitra dia izay vitantsika rehetra midy, midy le barika, ao izany ny zavatra rehetra nataontsika, midy, tsy azo atao n'inon'inona intsony, vita tomboka tombokase tsy afaka mivaha, tsy afaka hoe misy ovainao intsony. Zay ny iray. Fa na koa ny fiainanao eto amin'ity tany ity no tapitra dia zay koa no vita. Dia iny amin'izay ny hitsarana anao. Ny olana faharoa koa dia izao. Tsy hoe na Jesosy tonga na tsika maty ka tsika maty dia hoe 70 na 80 hoy ny tenin'Andriamanitra hozy Mosesy. Tsy izay a. Fa misy olona maty 25 taona. Misy olona maty 15 taona. Misy olona maty 30 taona. Aiza ho aiza ary zao a isika ao anatin'izay. Za manokana ny namako a be dia be ny namako efa namako tamin'ny fahatanorana maty. Be dia be. Efa tsy tsy voatanjako intsony. Firy ary zay ny namako maty. Ka raha ianao zany a nandeha, tsara fantatsika aloha fa ny fahatanorana ho'a samihafa. Tsy voatery ratsy ny ataon'ny olona amin'ny fahatanorany. Jesosy izao tao anatin'ny fahatanorany, dia inona nataony? Nanao ny sitrapon'Andriamanitra foana izy. Inona moa ry havana ny ataoran'i Jesosy fitsarana? Inona? Jesosy koa izao niteneniny tenin'Andriamanitra izany, faly ry zatovo dia mbola tanora, dia mifaly ange Jesosy e. Nga ry havana tsy azo atao ny mifaly? Jesosy nifaly. Ary Jesosy koa nampifaly ny fony. Dia nandeha tamin'izay sitraky ny fony sy izay nijeren'ny masony, fa saingy izao, fantany ny sitrapon'Andriamanitra. Dia fantany hoe ity tsy mety amin'ny masoko ity, tsy sitraky ny foko ity, fa izy mifaly. Jesosy tsy olona malahelo lava, Jesosy tsy olona tezi-dava, Jesosy tsy kizitin-dava, Jesosy tena feno fifaliana. Fa ny sitrapon'Andriamanitra Natao tahaka izany koa Samoela. Tao anaty fahatanorana, inona tonga dia natao Samoela? Samoela izany tao anaty fahatanorana, efa tany amin'ny tempoly ry havana. Fa faly izy tao sa tezitra? Faly nge i Samoela tao e. Fifaliana ho azy nge manao asa fisoronana, manao asa mihaino feo an'Andriamanitra. Mahafinaritra daholo nge zany e. Ny antsika mieritreritsika hoe mandeha mandihy, manao rap dia manao snap dia manao inona avy no nataontsika taloha. Mandeha mikosoka hozy tsika taloha fa ndeha handeha. Ny antsika ange ireny ihany ny zavatra mahafinaritra antsika e. Ireny ny eritreretintsika hoe mandehana ry tanora a, mande- faly ry zatovo dia ireny, ny antsika zany ireny ihany no mahafaly. Misy zavatra be dia be mahafaly eo ry tanora. Manompo an'Andriamanitra izany, manomana toriteny, mihaino hira fiderana, ary na tsy izany aza, zay zao an, mba miaraha ianao aminay rehefa hitanao ohatra ianao izany mifaly e. Eto moa tsisy tsisy inona izy ity? Tsy nomaniko moa le le inona izy ity le Ilay film le le alainay rehefa aty zay, zay mifaly zay a! Sao de heverinay hoe mivavaka ary zay de tsy misy fifaliana? Ahoana rahalahy Tojo zany manao inona moa le jeu nataonareo iny? Le jeu nataonareo sy ny ankizy tato ambany iny? Fa mihorakoraka faly! Be dia be manao katro, tonga taty hiaina nampianatra katro katro ny zanako, faly ery. Tsy izany ihany fa misy fifaliana ange raha vao anao na zatovo ianao tsy voatery manao ohatranay. Tadidio tsara an. Ny olana ange dia izao ry havana e. Ny anah aloha izaho misaotra an'Andriamanitra e, vita ny anah an, dia nantsoin'Andriamanitra an, mi-cadeau ilay izy, nanao mi-cadeau ry Tojo. Dia za an, nantsoin'Andriamanitra an. Dia za rehefa nantsoin'Andriamanitra an, dia eritreretinao tsara, vitako ny ditra rehetra rehetra. Ary za tena nahatsapa hoe za tena nisy fitiavan'Andriamanitra manokana. Tsy maty tao anatin'ireny. Eritreretinao an, zay taloha ny sangy fahafatesana. Ianao ity fisangiana fahafatesana teneniko anao ampahany anankiray. Zay taloha an, enina enina mirahalahy, enin-dahy mpiara-mianatra. Andeha hamonjy soirée zay tamin'izany. Andeha hamonjy soirée an'ny ny faculté des lettres zay tamin'izany. Tao amin'ny Hilton. Dia samy nanana ny tôbila daholo zay fa najanona daholo ny tôbila fa nitambatra tôbila iray zay. Dia aho enina na fito lahy na valo lahy tsy tadidiko intsony anatina tôbila iray dia miainga ery an-tampon'ny mausolée. Hoe tampon'ny mausolée a. Dia mifandimby izay mpitondra tômôbila. Miakatra eny amin'ny farany ambony eny a. Dia midina manao manao inona moa? Manao pari zany e. Hoe miainga avy any amin'ny mausolée dia midina amin'iny, midina, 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 dia mandalo ny polisy, tsy manitsaka afa-tsy accélérateur an, dia rehefa tonga ery ambanimbany ery misy ilay mpivarotra art malagasy iny, eo vao manana droit manomboka mi-freiner sy mi-retrograder sy ny sisa sy ny sisa, dia atao izay ahafaja- ahatafajanona ny tomobile eo amin'ilay eo amin'ilay alohan'ny hivoahana ny lalana any amin'ny ilay avy any amin'ny université iny. Mba raisinao an-tsaina ange zany e. Miala avy eny Mausolée dia tsy manitsaka afa-tsy accélérateur. Mihevaheva ohatr'izay iny tomobile iny. Dia mitaintaina amin'izany efa mamo fa mbola malala matahotra satria maninona tena mampatahotra izany zavatra izany. Samy dia samy te hampiseho hoe samy mahay mitondra tomobile. Fa tena teneniko anao an, fa raha zavatra indray mipi-maso izany dia maty, maty tanteraka. Ary maty daholo angambany. Misisika ao anaty tomobile iray izany. Zay taloha, rehefa tamin'izay mianatra teny, dia rehefa mandray bourse, dia fenoina lasantsy ny tomobile. Dia manao pointe eny amin'ny eny Ankatso zay, mihodina avy aty ambany aty, dia miakatra any amin'ny agro, dia miakatra avy aty. Za efa nivadika tao amin'ny tomobiliko, efa nivadika tao amin'io tanimbarin'ny agro io tamin'izany. Karazana ditra misy aza mifampisongona amina toerana tsy tokony hifampisongonana mifanenjika. Mamo. Ditra ange zany e. Raha maty tamin'ireny, veloma. Very ry havana, or tanora tonga de very hoa. Tsisy famindram-po omena anao. Satria tonga eo amin'ilay fitsarana ianao. Tonga eo amin'ilay fitsarana. Vokatry inona? Falia ry zatovo dieny mbola tanora ianao ary aoka ny fonao hampifalifaly anao amin'ny fahatanoranao. Mandehana amin'izay sitraky ny fonao. Ataovy izay izay tianao atao, ataovy. Izay tamin'izany tsisy nanakana hoe ianao ry Rado a, ataoko mpanompon'Andriamanitra, ataoko tsy velona ity tômôbila entinao midina amin'ny mausolée ity. Aa! Veloma hozy Andriamanitra, ndany. Hum! Fa zao, hamindra fo aminao anie aho. Namako a, tahaka efa im-be dia be tokony ho faty. Raha nahita nareo teo teo Asabotsy Namehana tamin'ny taona 2004, nisy accident nahatsiravina be tao Asabotsy Namehana tao. Andron'ny rallye, zay taloha mpanenjika rallye. Nisy fiara 504 potika tanteraka. Ary ny olona teo amin'ny devant maty sur le coup. Le olona nitondra tapaka ny inona moa? Ny ankibe tongony. Tsy nahatsiaro tena nandritra ny taona nandritra ny fotoana elaela. Za ange tokony ho faty tamin'iny satria izao najanona ny tômôbila rehetra dia hoe andao handeha tômôbila iray dia hanenjika hanaraka rallye, dia hanenjika épreuve spéciale. Fa isaorako an'Andriamanitra naharary mafy aho tamin'io. Ny andron'iny rallye iny za naharary mafy. Antsoy ny namako, andao, andeha ve? Za hoa tsy handeha fa maharary ahy. Sady nalahelo amin'io tsy na- tsy afaka. Za nefa rehefa mandeha tomobile na za no mitondra na za mipetraka eo amin'io le atao hoe place de la mort io. Eo amin'ny passager io mantsy place de la mort io rehefa misy accident de matetika ny eo foana no maty. Tsy mbola ny chauffeur fa ny eo aloha. De zao ry havana, tsy nandeha za de namako anakiray no nisolo toerana ahy teo amin'io toerana io. Fa nidona le tobile teo de le namako teo de maty de maty sur le coup aho. Ny anazy zany tonga de vita tonga de tonga le fitsarana, zay ny vita. Za mbola teo aloha. Efa tantaraiko anao teto ny accident nahazo anahy faraparany. Fa zay avy eny amin'ny Isoraka an. Manao pointe zay avy any Analakely any, any amin'ny Sakamanga any. Miditra ny Isoraka vola boutique. Ka! Fanenjika. Eo amin'ny afaka kelin'le le virage be an'ny Trias, école Tri, auto école Trias taloha io. Mandeha amin'ilay lalana mahitsy iny. Tao ny tratrako ilay namako, ilay namako kay a, nandeha moramora teo dia nidoboka avy aty aoriana. Nidoboka avy aty aoriana, izy mipitika ery amin'ny antsasaky ny poteau, ny poteau nianjera, za nivadibadika taty ambany. Roalahy zay ny tanaty tôbila. Ny cousin-ko efa tsy nahatsiaro tena intsony. Voaka rà daholo na vava na orona, tsy sofina. Za tena tena teneniko anao, ny olona rehetra namana izay nandalo teo fa ny tôbiliko tamin'izany fantatr'olona hoe iny Rado iny tôbila menamena kely zay. Dia nalaza maty Rado. Satria raha mijery ilay tômôbila hoe tôbila décapotable tsisy tafo a, potipotika tsisy raisina. Tôbila décapotable. Ny lohany sy ny vodiny mila hihaona. Vadibadika avy eny ambony eny. Rado tsy maty, hitan'i Zoma Rizao tamin'ny gazety iny fa iny. Nianjera ny poteau, mbola ao ny fototr'ilay poteau raha mandalo eny nareo mbola misy fototra poteau zay eo. Misy béton mitsangatsanga, izany nanjera an'iny poteau iny. Inona no tiako tenenareo ry zatovo? Ataovy aloha raha mbola misy azonareo atao. Mbola matanjaka nareo. Mbola anaty fahatandrana sy fahatanjahana. Fa izao an, aza izay ny anarana. Satria izao, fahasoavan'Andriamanitra no maha toy izao anah. Mbola tafajoro eto androany. Ary afaka naninona? Nibebaka amin'izay. Tamin'ilay vitako tamin'ny fahatanorako. Ary dia mbola somary tanoranora ihany aho. Tamin'io mampionona saika maty koa. Satria mampionona raha nandeha niaraka tamiko dia maty. Maty. Soa ihany izy fa naterina mialoha tamin'io. Mino koa anefa fa raha teo mampionona tsy sahy nanao an'izay aho. Fa tsy maintsy nibedesiny aho hoe mipetraha tsara. Dia izao ry havana. Ilay fitsarana io an, dia samy handalo an'io daholo fa zao. Raha tonga kosa anefa ny fotoana, ilay fahotanao tanaty barika tao, tonga ny lehilahy anankiray, tonga teo amin'ny fiainanao, dia nanarona an'io tamin'ny rany, dia nentin'io teo ambony hazo fijaliana. Dia tsy ho tsaraina amin'io intsony ange ianao e, ry tanora e. Dia tsy ho tsaraina intsony indray ianao. Dia ny zavatra hitsarana anao amin'izay an, ilay nanomboka tamin'ny anao indray, vita batisa, tantara vaovao. Satria ny olona anankiray nibebaka, dia vita batisa, niala tamin'ny ratsy fanao dia nanao batisa, dia manomboka eo, misy zavatra hafa soratana. Za ry havana malala, tsy sahy manoratra ratsy intsony aho. Satria na ho ela koa na ho haingana mbola ho tsaraina amin'izany ahako. Ary betsaka ny zavatra mbola mety hampifalifaly ny fo angamba. Mety hahafinaritra ny maso angamba. Fa zao foana no tsaroako, ho tsaraina amin'io aho. Ry havana, za te hiteny aminao androany. Raha mbola tanora ianao, toy izany hoe za mba andeha hanandrana an'izany rehetra nalehan'i Ralarado izany. Dia za nefa te hiteny aminao, tandremo fa tsy tompon'ny ampitso ianao. Fa raha tompon'ny ampitso ianao an, ka fantatrao fa 80 taona, dia ataovy aloha rahalahy, ataovy aloha impiry ho tanora. Saingy tsy fantatrao izany. Tsy fantatrao izany. Tsy fantatrao rahoviana. Tsy fantatrao amin'ny firy. Olona mpiara-mifoka zava-mahadomelina tamiko taloha, nifoka zava-mahadomelina be loatra, dia natory dia tsy nifoha intsony. Tsisy fotoana nibebahana. Dia izay vitany teo no hitsarana anazy. I Rado Rakotosalama, aa, nomen'Andriamanitra famindram-po izy. Dia vita ny nataony, nanolo-tena izy ho an'Andriamanitra. Esory ao am-ponao ny alahelo, ary avolio tsy hikasika ny nofonao ny ratsy. Fa ny fahatanorana sy ny fahatanjahana dia samy zava-poana. Hoy Joba any amin'ny Joba toko faha-14, Mitsimoka tahaka ny voninkazo izy, dia jinjaina, ka jinjaina, ary mielina tahaka ny aloka. Joba toko faha-14 misy an'izany e. Io fiainana io ry havana malala. Joba toko faha-14 misy an'izay. Mitsimoka tahaka ny voninkazo izy. Ay, ny olona tera-behivavy ozy izy an, dia vitsy andro sady vontom-pahoriana. Mitsimoka tahaka ny voninkazo izy ka jinjaina ary mielina tahaka ny aloka izy ka tsy mitoetra. Ry havana malala. Ahoana ozy izy Davida? Davida any amin'ny Salamo an, Davida koa mbola niteny. Any amin'ny Salamo faha 39. Mba raisinao kely ity azafady raha mbola tsy lava loatra ny fotoanantsika. Ozy izy Joba, ozy izy Davida. Salamo faha 39 andininy faha efatra. Jehovah ô, ampahafantaro ny farako aho, sy izay ohatry ny androko. Aoka ho fantatro fa olon-kandalo aho. Indro efa nataonao vodivoam-pelatanana ny androko, ary ny fiainako toy ny tsinontsinona eo anatrehanao. Zava-poana ihany tokoa ny olona rehetra na dia ny matanjaka aza. Aloka tokoa ny fandehandehanan'ny olona, zava-poana tokoa ny hibitabatabany. Miara-reny izy, nefa tsy fantany izay ho tompon'ireny. Le andininy fahadimy io hoe, sao dia tsy azonao hoe, indro efa nataonao vo vodivoam-pelatanana ny androko an, vitsy dia vitsy ny dikan'io, indro efa nataonao vitsy ny androko no tiany tenenina amin'io. Vitsy ry havana ny andro. Fotoana fohy, mihelina tahaka ny aloka. Inona anefa ny zavatra ataontsika eto? Inona ilay zavatra alehantsika iainantsika eto? Ny fotoana iainanao an, mizara fahazazana, fahatanorana, fahanterana dia fahafatesana amin'izay. Fa nefa ireo rehetra rehetra ireo mihitsy, ireo rehetra rehetra ireo mitambatra no lazain'ny tenin'Andriamanitra fa mihelina. Tsy ny fahatanoranao ihany, fa ny fiainantsika eto mihitsy no mihelina dia mihelina ry havana malala. Miomana ange ny ataontsika eto e, manomana an'le fitsarana. Manomana antsika hiseho eo amin'ilay fitsarana. Ry zatovo, ataovy izay, ataovy izay mety aminao. Fa aza adinonao fa ianao mila manomana izay ho aseho amin'ilay fitsarana anao. Ilay Timoty faharoa teo, mahafinaritra koa ilay Timoty faharoa notenenin'ny ranabavintsika teo. Timoty faharoa toko faharoa andininy faharoa amby roapolo. Mandosira ny filàn'ny tanora fanahy ary miezaha mitady fihavanana, finoana, fitiavana, fihavanana, Timoty faharoa firy moa izay angamba izy teo e? Timoty faharoa toko faharoa andininy faharoa amby roapolo. Fihavanana amin'ny fo madio. Zay ve ilay izy? Sa za ko diso anona fa eny efa mety hoe zay. Ty koa misy teny anankiray nitoriany teo. Levitikosy toko faha-19, ity no tena voaraiko. Andininy faha-18 ny ahy fa faha-19 no vakiko. Hoy ny tenin'Andriamanitra, Tandremo ny didiko, aza avela hilomy amin'ny hafa karazana noho izay noho izy ny bibinao. biby fiompinao, ary aza fafazanao voan-javatra roa karazana mifangaroharo ny taninao, ary aza mitafy lamba natao amin'ny zavatra roa samy hafa karazana mifamahofaho. Ry tanora, ry olon-dehibe, ry lazondazony, ry antitra, androany za te hiteny aminao, aza avela hilomy amin'ny hafa karazana noho ny izy ny biby fiompinao. Aza fafazana voan-javatra roa karazana mifangaroharo ny taninao. Inona ny afafinao eo amin'ny taninao io? Be dia be ny olona mamafy zavatra roa karazana. Fa zavatra tsara fantatrao dia izao. Ny ratsy no tonga dia hita eo amin'io. Ho tsaraina ianao. Ka tsy ilay fandio iray siny no hipoitra eo fa ilay fandoto iray tandroka. Ianao aza mieritreritra mihitsy hoe manompo be an'Andriamanitra mihitsy ianao rehefa alahady na rehefa sabata, fa ny androtokom-piainanao dia manao ratsy. Toy izany hoe voasaron'ilay asa fanompoana nataoko. Na ohatra hoe manao zavatra ao anatin'ny iray andro ianao, manao zavatra ratsy be, dia ny enin'andro ianao asan'Andriamanitra foana ny ataonao. Toy izany hoe milamina ahako. Tsia ry havana malala, ny taninao aza afafazina voan-javatra roa samy hafa. Fa ny ratsy dia hahery noho ny tsara eo anoloan' ny fitsarana. Hibaribary ny ratsy, tsisy takona izay tsy hita eo anoloan' ny fitsarana. Be dia be amintsika, fahasoavanao Tompo no naha toy izao ahy. Eo ihany ianao dia efa manao zavatra hafa ianao. Ato amin'ny Facebook ianao tsisy mpivavaka ohatranao fa any amin'ny andavanandro ianao tsisy variana ny olona raha tenenina hoe mpivavaka ianao. Ry havana malala, aza afafazana zavatra roa samihafa ny tanimbolinao. Ho tsaraina tsika. Raha ho avy Jesosy ary Jesosy efa ho avy, efa akaiky. Amboary dieny izao ny zavatra. Amboary dieny izao ny ho avinao. Amboary dieny izao ry havana malala. Za miteny anao androany. Amboary dieny izao ny fiatrehanao ny fitsarana. Ny fitsarana tsy maintsy misy. Fa inona ny zavatra ho tenenina anao amin'izay fotoana izay? Inona ny zavatra mety ho fantatrao hoe Note hivoaka ao anatin'izay. Fa ny tena mipetraka amiko sy ianao izany. Ny anahy manokana dia izao. Ary ampaherezako anareo tanora. Nankamamy ny hatanorana tena resy lahatra. Fa rehefa tonga ny fotoana. Za ange rehefa ela nahazo antso ny Tompo e. Reko efa elaela aho nahazo antso ny Tompo. Fa hoy za hoe aa ka. Mba marina kosa raha ho afoko izao fiainako maha tanora anah zao e! Fa rehefa tena nanomboka nivavaka dia nanenina hoe fa naninona ary any tsy nanohana ny antson'Andriamanitra teny mialoha. Satria hay ve tsara be ohatr'izao zany mivavaka zany e! Mahafinaritra ange fa na mifaly eo amin'i Jesosy e! Mahafinaritra ange raha lasana bambilala ny mandeha araka ny fonao, araka ny sitrapon'Andriamanitra e! Afaka mifaly ianao. Tsy mampalahelo ny fiainana kristianina. Tena afaka mifaly, zay zao faly foana androany tontolo. Ifalianao daholo ny zavatra rehetra rehetra fa mandehana araka ny sitrapon'Andriamanitra. Fa hahazo zavatra double ianao sady faly sy ho hiadana sy tanora lalandava ianao eto amin'ity tany ity. Mahatanora ange ny faly e. Fa nefa ianao anatin'ny sitrapon'Andriamanitra. Mety ianao faly, ny olona zao mitomany, mikorontana sy ny sisa ny amin'ny zavatra rehetra mitranga. Fa eto ianao faly, faly aiza ianao? Faly ao amin'i Jesosy ianao. Raha ao amin'izao tontolo izao hitadiavana firenena tsy misy intsony any izao. Fa faly ao amin'i Jesosy, fa miala eto koa ianao, faly ao amin'Andriamanitra koa ianao e. Koa dia tahian'Andriamanitra anie tsika rehetra rehetra. Mifalia ry zatovo, dia mbola tanora ianao. Ravoravoa, mifalia fa fotoana an'izao. Hoy Jesosy hoe mifalia. Eny hoy izaho aminao, mifalia. Aleloia. Mifalia mandrakariva ao amin'ny Tompo e. Fa aza adino fotsiny. Fa isika rehetra rehetra io dia eo amoron'ilay mandrakizay antsika. Tsy fantatra ny anao rahoviana, tsy fantatra ny anah rahoviana. Fa zao fotsiny ny fanontaniana, vonona ve ianao hiseho anoloan'ilay fitsarana? Fa rehefa miseho anoloan'ilay fitsarana ianao, zavatra tsara no nataonao, oh, midira amin'ny fifalian'ny Tomponao. Fa raha hiseho amin'ny fitsarana ianao ka ratsy no nataonao dia eo ilay hiseho amin'ilay hoe iza moa ianao? Za ange hozy izy ianao mba nanompo anao ihany e! Eny e nanompo ianao fa tsy tsy fantatro ianao, tsy reko taty akory ny fanompoana nataonao satria noharoharoam-paharatsiana. Samia tahian'Andriamanitra, Andriamanitra anie homba antsika tsirairay avy. Ry tanora, raiso izany fa mahasoa anao. Misy fifaliana be ao amin'i Jesosy na mbola tanora ianao. Misy fahasambarana ao amin'Andriamanitra ry havana malala. Ary fahasambarana tsy hitanao any amin'izao tontolo izao. Vao mandray an'i Jesosy ianao dia hitanao izany. Ny fiadanana, ny fifaliana. Ary rehefa amin'i Jesosy faly tena faly ianao fa tsy faly akoso-bolamena. Hoe eto amin'ny Facebook ianao faly fa vao tapaka iny post nataonao iny dia efa mitomany ianao. Fa ao amin'i Jesosy na tsy post na tsy partager-nao na tsy poster-nao amin'ny olona ary ny fifaliana ao anatinao iainanao hatrany anatinao any. Samy hitahin'Andriamanitra isika rehetra dia eo aneo tsika hivavaka aorianan'ny diry ity. Mahereza daholo an! Tahin'i Jesosy. Eo amorony mandrakizay daholo an, na izaho na ianao. Fantatro fa ho voavonjy anao Raha misy lasa izao dia izao Mbola ianao izaho sy ianao Ho hitantsika toy ny masoandro mibaliaka Reo marina namaky ho hamarinina Mahery fo Izany no tiako handraisany ahy Inona no tianao handraisana anao Raha miady miady tsara ianao an Raha mba nanamarika tantara ianao an Aza manany amin'ny fitsarana ianao. Tanora mihevitra tompon'ny fotoana Misaona amoron'ny mandrakizay Tsy ampoizina sady tsy vaovao ratsy foana Tsy miomana nefa lasa potozay N'iza n'iza anie ambavahoana Isan'andro ny famonjena omena anao Alanenina ny ahy na dia lavinao foana Tsy hoe tsy nahalala akory anao Fantatro fa voavonjy anao Raha misy ratsy izao dia izao Mbola hiaho izaho sy ianao Hitantsika toy ny masoandro mibaliaka Ireo marina Mamarina Mahery fo Izany no tiako andraisany ahy Miady miady tsara Nanamarika tantara Aza manahy Zanaky ny Ray aho Fifaliana ny an-danitra Raha ho avy aminao Fiadanam-po Fantatro fa voavonjy anao Raha misy ratsy izao dia izao Mbola hiaho izaho sy ianao Ho hitantsika toy ny masoandro mibaliaka Marina mamarina Mahery fo Izany no tiako andraisany ahy Miady miady tsara Nanamarika tantara Aza manahy Zanaky ny Ray aho Fifaliana ny an-danitra Raha ho avy aminao Fifaliana ny an-danitra Fifaliana ny an-danitra Fifaliana ny an-danitra Raha ho avy aminao. Eny ry havana malala, ho arahantsika vavaka izany hira izany dia hitentsika hoe Jesosy an, tena tsy fantatray tokoa fa mijoro eo anoloan'ny mandrakizay izay an. Eo anoloan'ny mandrakizay tsika no mijoro ry havana. Za te teny aminao androany manao hoe andao tsika hisaintsaina an'le mandrakizay an. Na roviana na roviana, andao tsika hisaintsaina an'le mandrakizay. Fa amin'ny fotoana tsy ampoizina no hifarana tsy azo ovaina intsony ny zavatra hitsarana antsika ao aoriana kely ao. Dia ny mbola misy azo amboarina. Andao amboarina. Fiomanana ho an'ny fitsarana ny alehantsika eto amin'ity tany ity. Ho tahin'Andriamanitra ny antsika rehetra rehetra. Jesosy ô, misaotra anao izay ny amin'ny fitiavanao. Mankasitraka Tompo ny amin'ny fitantananao ny fiainanay. Mankasitraka Tompo ô ny amin'ny fitahiana soa izay ataonao eo amin'ny fiainanay. Ny amin'ity fotoana androany ity Jesosy a. Dia isaoranay ny anaranao lehibe fa nitantaninao izay. Dia misaotra Jesosy satria voaray indray izany hafatra izany androany. Misaotra Jesosy satria Ianao nitantana, Ianao no nivimbina, Ianao no niteny. Ary androany Jesosy a, dia angatahako mba ho tonga amin'ny tsirairay avy izany hafatra izany. Mba ho tonga amin'ny rehetrarehetra amin'ny tsirairay avy, ho voarain'ny tsirairay avy izany hafatra izany Jesosy malala. Ary dia hanomana ny mandrakizay anay izay. Hanomana ny mandrakizay anay izay. Jesosy malala ô, vangio ny tsirairay avy. Na ny tanora, na ny efa nahazoazo taona, eny na ny ankizy aza. Mba hanomboka hanomana Jesosy a, ny ho aviny. Hiseho eo anoloan'ny fitsarana izay tsirairay avy. Raha hiseho eo anoloan'ny fitsarana izay tsirairay avy Jesosy a, dia mangataka aminao hoe Ataovy mahay manomana an'izany izay e. Raha mbola velona aina izay androany dia raisinay ho fahasoavana ho anay, mbola afahanay manamboatra indray ilay mandrakizay. Jesosy ô, za mino fa tsy tongatonga fotsiny taminay izany teny izany androany. Fa hafatra tena tianao nambara taminay ary dia isaoranay anao izany. Ary matoky sy mino aho fa hamoha any am-pon'ny olona tsirairay avy ny teny izay nitoriana teto androany. Misaotra anao tamin'ireto mpanomponao izay tonga teto androany. Naharitra nino hatramin'ny farany. Mba tsy ho fotoana very maina anie Jesosy an! Izany fotoana izany. Ankehitriny dia apetraka aminao ny tontolo herinandronay ho avy, ny fiainam-panompoanay anao. Ho tahinao tsirairay avy. Betsaka ny tsy voalazako teto Jesosy. Fa ianao anie ihany fiainan'ny olona. Misy olona eto marary an! Sitrano izy. Misy olona eto Jesosy manana olana miatrika ady. Jesosy avangio izy dia omeo vahaolana ireo olona rehetra izay mitady vahaolana mangata-bavaka omeo valim-bavaka ho voninahitry ny anaranao Jesosy ary ambonin'izany rehetra rehetra izany aho ho tehirizinao ny ara-panahiny ho tahinao ny ara-panahiny misaotra Jesosy aho dera ny haja ny saotra sy ny voninahitra efa nao hatramin'izay dia ho mandrakizay an. Aleloia. Amen. Ampandrotsika amin'izao fotoana izao hivavaka ho an'ny firenena ranabavitsika Yama raha afaka miteny a dia hivavaka ho an'ny firenena anabavy Yama amin'izao fotoana izao. Andao ampandrotsika anabavitsika Erika hivavaka ho an'ny firenena amin'izao fotoana izao raha afaka miteny anabavy Erika. Afaka miteny pasteur. Ndao ary. Afaka miteny. Haleloia, tahin'ny Tompo tsika rehetra, dia mbola hiara-hivavaka tsika. Ry Jehovah Tomponay ô, misaotra Anao lehibe izahay satria tanteraka teto ny sitraponao. Tena misaotra Tompo malala satria tena hoe henonay teto, nianatra avy aminao, henonay teto ny mbola anatra andeha hampitombo finoana indrindra ny tezana ny tanora dia solalo dia tena hoe betsaka ny zavatra miseho amin'izao fotoana izao izay manelingelina ny sain'ny tanora dia Jesosy malala dia tena hoe mbola nananatra izany ianao mbola nanome teny ahafahanay mandresy an'izany asa maizina amin'izao andro iainana izao. Dia mankasitraka Tompo malala o amin'ireo mpanomponao izay nitondra an'izany teny izany. Mankasitraka Tompo malala o ny amin'ireo namelabelatra. Misaotra Tompo malala o ny amin'ireo mpanomponao a mivavaka ho amin'ny fanombohana. Koa ankehitriny ary Tompo malala o mbola fonahana eo anatrehanao izay rehetra nataonay tsy araka ny sitraponao a ary mbola hivavaka izay amin'izao fotoana izao amin'ny firenenay. Tompo malala o tsy miafina aminao izany firenenay izany tena hoe ao anatin'izay Hoe fahoriana tokoa Tompo malala ô, ao ny aretina, ao ny tsy fandriampahalemana, ao ny ady an-trano, ao ny tsy fisiana, Tompo malala ô, atrehinao manokana izany firenena izany, maminay Tompo a, ao ny fianakavianay, ao ny namanay, ao ny niandohanay Jesosy malala ô, noho ny aminay Jesosy malala dia tena hoe atrehanao Tompo malala ô, satria indray izay Tena hoe manaraka ny sitraponao aho. Tena hoe manompo anao Jesosy malala o. Tena hoe hafao izany firenena izany mandady eo anatrehanao izay Tompo a. Tena hoe hafao Jesosy a. Hafao ny. Valanaretina, afaho Jesosy a ny ady an-trano tsy fankazaon-kevitra isan-karazany, ao ny mbola miady fanompoan-tsampy, Jesosy malala o, le rano sarobidy eo maty ambony maty eo ambony hazo fijaliana Tompo malala o, tena hoe mba hanafaka izany firenena izany a, tena mba hoe mba ho afa-keloka tokoa satria izany ny hevitra mampisaraka anao a amin'ny firenenay. Dia Jesosy malala o, apetraka eo am-pelatananao izany vavaka rehetra izany Jesosy a, dia ireo izay rehetra nafafinay teto Tompo malala o, Tsy voatsaingoky ny asan'i satana tsy voatsaingoky ny devoly na dia teny raim-bava ary Tompo malala fa tena hipaka any aminao tokoa dia apetraka eo am-pelatananao ary Tompo ô ny Tompo ny tohin'ny fiainanay amin'izao fotoana izao satria elanelan'ny lera izahay an dia mbola manohy fiainana andavanandro Tompo a dia apetraka eo am-pelatananao a ianao no hitantana azy ireny ka raha hiatrika torimaso koa izahay Jesosy malala ô dia ny anjelinao masina anie a hitovy manodidina anay tsirairay avy dia misaotra Tompo malala ô ny fanatrehanao dia mbola fifalianay teto Tompo malala o fifalianay mandrakizay a atrehanao mandrakariva ireny tanora ireny Jesosy malala o araka izany teny masina nafafinao teto izany dia mankasitraka anie ilay Tompo malala o ny dera sy ny laza ho anao mandrakizay mandrakizay betsaka tsy voalazan'ny vavanay teto Tompo malala o fa fantatrao kosa fa mahasoa anay dia ianao anie nanatanteraka izany a Araka ny halehiben'ny indrafonao dia mankasitraka Tompo malala o dera sy ny laza ho anao misaotra Tompo a Aleloia Amen. Aleloia, misaotra betsaka ny anabavy amintsika tao anatin'izay vavaka ho an'ny firenena izay. Dia tahian'ny Tompo ary isika rehetrarehetra. Raha mbola tsy tonga eny amin'ny rahona lanitra Jesosy dia eo eto indray tsika rahampitso. Tahaka izao dia samia mamakivaky tontolo herinandro. Mahafinaritra be daholo indray a! Ho tahian'Andriamanitra anie a ianao a sy ny ankohonanao a! Dia samy mihaona eto indray tsika rahampitso a! Dia samia tahian'Andriamanitra dia mahereza daholo a! Misaotra anao natrehina hatramin'ny farany sady naharitra hatramin'ny farany tsika rehetrarehetra dia raha mbola tsy tonga any amin'ny lanitra tsika Jesosy dia hihaona eto indray tsika rahampitso. Samia tahian'Andriamanitra dia mahereza daholo a! Mankasitraka. www.andramokaizaopoint com afahanao mihaino ny onjam-peo Raki Radio a! Dia misy tohiteny isaky ny adiny telo, amin'ny iray, amin'ny efatra, amin'ny fito a! Dia amin'ny folo maraina, rahampitso amin'ny folo miverina ao indray izao fandaharantsika izao a! Dia amin'ny iray, amin'ny efatra, amin'ny fito hariva koa misy tohiteny. Misaotra betsaka ny anabavy Ama, vavaka matsiro a! Misaotra ny anabavintsika Iaina tamin'ny vavaka matsiro a! Dia misaotra ny anabavy Mamia tamin'ny toriteny matsiro a! Tahian'Andriamanitra daholo a! Haleloia! Amen.